fitaminana amin'ny fisavana ireo taratasy manaraka ny fenitra ho an'ny fiara ka hisy ny sazy ho an'izay mpampiasa fiara tsy manara-dalàna na hoe minia tsy mahafantatra. Fa ho vita tsy ho ela ny CSB manara-penitra amin'ny fokontany Ambohimandroso sy fokontany Miakadaza amin'ny kommune ambanivohitra Isabotsy Anjiro distrikan'ny Moramanga efa napetraka ny vady fototranorenana izany CSB izany ary tonga nanotrina an'izany tany an-toerana ny solotena mpanjakana mampafantatra antsika izay Jean Emer Andrinjatovo. Mpahasalamana CSB manara-penitra manana efitra fito mirefy dimy ambin'ny folo metatra ny lavany, iraika ambin'ny folo metatra ny sakany. Io no orina ao amin'ny fokontany Ambohimandroso, kommune ambanivohitra Sabotsy Anjiro. Izy ity izay fanomezana avy tamin'ny fitondram-panjakana tafiditra ao anatiny tetikasa ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Napetraka ny vato fototra ho mariky ny fanombohan'ny asa ka tonga nanatontosa izany tany an-toerana ireo solotena mpanjakana sy olom-bofidy ato anatiny distrika ny Moramanga. Raha ny distrika Moramanga manokana no resahana dia maro ny fotodrafitrasa izay azo ny avy any amin'ny fitondram-panjakana. Ka eto moa ny tena dia gaga ihany amin'ny mahita ny fanenjehana izay ataon'ny mpanohitra sy ny tsy ity fa ngamba jambaka sisa izay tsy mahita an'izany. Fa ny fitondram-panjakana miaraka amin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina dia tena manatanteraka amin'ny antsakasiandavany ny ively rano ary porofo mitohaka ny tenda ny zavatra izay iainanay aty amin'ny distrika Moramanga satria anisan'ny tena misitraka an'izany izahay. Olona mahery ny dimy arivo monina amin'ny fokontany Miakadaza sy Ambohimandroso no hahazo tombontsoa amin'ny fahavitany ity CSB ity. Faly de faly tokoa izahay satria raha misy marary lanjaina any amin'ny roapolo folo kilometra mahery. Raha misy ihany koa teraka dia fahaseranana ho anay satria tsy azo alefa ny mpivady rery raha manaiky jazy raha matofa tsy maintsy mila fianakaviana maromaro mitondra azy makany amin'ny tobim-pahasalamana any Sabotsy Anjiro. Maro tokoa ireo ambaratonga mpahefana ny fandimby teto Madagasikara no nanaovanay fangatahana mba hazahoana izao tobim-pahasalamana izao saingy miandry fotoana moa ny zavatra rehetra. Tonga amin'izao fitondrana andriamatoa andry ny Irina Rajoelina izao a voatanteraka ilay etaetany vahoaka. Ny orinasa monira no tompony andraikitra amin'ny fanatontosana ny asa izay haritra sy folo andro. Eo amin'ny tontolon'ny fahasalamana kosa indray tanteraka tao amin'ny distrikana Amparafaravola ny fahasalamana manantona vahoaka izay tafiditra ao anatin'ny vinan'ny filoham-pirenena natolotra nanomboka ny fahafolo ny volana febroary teo ireo dokotera sy mpampivelona hiasa eny anivon'izany CSB2 izany mampafantatra antsika izany Albertina Razafindramanana. Tonga ry nyraisina teto amin'ny hopitaly bina Parafaravola ireo mpitsabo sy mpampivelona hiasa ty amin'ny distrikana Parafaravola zay tafiditra indrindra amin'ny vinany filoham-pirenena fahasalamana manantona ny vahoaka. Nandray ny azy ny tao amin'ny kommune ambanivohitra Ambodimanga Tanambe Vohitsara nanatanteraka ny fanolorana azy ireo ny solombam-bahoakan'ny Madagasikara Rakotobera Maro Fremelina sy ny médecin inspecteur ny dokotera Andrianarisoa Rambavimirina. Mbola maromaro ihany koa ny kommune tsy nahazo an'ireo mpitsabo mpanampy ireo a dia mbola mangataka ihany koa zany zay a ho an'ny kommune sasany mbola misy eo amin'ny kommune valo eo a dia mbola mafisoko a ny fangatana zay nataoko tao amin'ny ministry ny fahasalamana momba ny radiografia eto Parafaravola satria ilainay dia ilainay tokoa io radiografia io miaraka amin'ny ambulance satria tena sahirana ny vahoaka. Fanatanteraka hetsika fitiliana diabeta maimaimpoana teo amin'ny kianjan'ny Laplace tao Maevatanana ny fitiavam-paritry ny fahasalamam-bahoaka ho malina tao izany mba ho fisorohana mialoha ny fisian'ny tranga misy fahasarotany amin'ny valanaretina koronavirus nanangona ny vaovao Tomona Rakotopiera solotenan'ny televiziona Malagasy Maevatanana. Nanana meloha amin'ny ady atao amin'ny coronavirus dia nanao hetsika fitiliana diabeta maimaimpoana ho an'ny daholo be ny ekipa ny fitaliavam-paritry ny fahasalamam-bahoaka eto Betsiboka. Ny antony a dia fantatritsika fa mila arovana kokoa zany ireo olona hoe marefo dia isan'ny mamparefo ny olona raha oharina valana aretina coronavirus a ny fisian'ny diabeta dia izay a no mahatonga ny santé Betsiboka zany androany a manao fizahana diabeta maimaimpoana ho an'ny vahoaka ny maheva tanàna. Mandidina ny roanjato no tonga ny tily ny tapany maraina nanaovana ny hetsika. Ny zavatra azo atao voalohany indrindra aloha dia ny fitoerana mitompo andraikitra ny ambony izay mahindreo mpandrenika fanokafalana
Mbola tsy misy olona ahiahiana sy mitondra ny tsy mikaretina coronavirus ato amin'ny faritra Betsiboka amin'izao fotoana izao na izany aza dia efa miomana melosa ady ny amin'ny fiatrehana ny valan'andro ririnina izay mampahazovana ny valana aretina ny ekipa ny fitaliavam-paritry ny fahasalamam-bahoaka aty an-toerana amin'ny fametrahana paikady entina miady amin'izany. Eo amin'ny lafiny tsy fandriam-pahalemana kosa indray rava ny polisy pirenena tao andrenivohitry ny faritra Analanjorofo ny tambazotra ny Jiolahy. Sarona izy 20 mienadà mpanao sinto mahery mpanao asa ratsy amin'ny endriny maro misy amin'izy ireo vehivavy mpivarotena Jean-Louis Mauricio manahoana ny momba izay. Vana ny lafiny tsy fandriam-pahalemana ty Analanjorofo amin'ny renivohitra ny faritra na hitambokany ny hetsika mahery vaika natao ny polisy ka naharavana tambazotra ny Jiolahy ao ny mpanendaka sy mpanao sito mahery ary ny mpampanofa vatana izay raitsy kombakomba amin'izy ireo amin'ny asa ratsy ampolo ny reto tratra ireto. Tao anatin'izay hetsika mahery vaika izay natao izay dia tratra ary rava ireo tambazotra maromaro ny andinin-Jiolahy sy misy jiovavy koa izany ao anatiny, misy vehivavy izay miraitsy kombakomba sy nandray andraikitra mivantana tamin'ireo. Anisan'izany a le hitantsika nisy tsapikantsy teo Morondrika izay ny ampifanendahana lehilahy somary nahazo azo taona iray dia tratra ireo navandoza ary tratra ihany koa ireo namarotra sy naka ny finday. Ary misy a anyreto tovavy izay miasa amin'ny alina mpampanofa fafinaretana ireo dia manampy sy miraitsy kombakomba mijery sy mamantatra ireo izay ho sibla ho ataon'zareo ka izay vao rehefa tratra iny dia iny amin'izay zareo vao manao ny opération raha na olona mandeha mody avy namonjy karaoke na boîte de nuit na olona mody fotsiny avy miasa na mitsangatsangana teo anatrehan'izay dia marina fa tazomina ho tsiambaratelo ny olona manana loharanom-baovao ahafahana mampilamina amin'ny fampandriana fahalemana amin'ny tanàna ary mbola mitohy ny hetsika atao ny mpitandro ny filaminana ty an-toerana. Ho fanamafisana ny lafiny fandriam-pahalemana izay dia niaona sy namory ny lehibe ny fokontany rehetra tao amin'ny faritry ny Boeny ny taleparitry ny polisy pirenena vaovao ho any an-toerana anohizana ny asa sy anamafisana ireo paikady sy ny fandriam-pahalemana maharitra no nanaovana izany antso sy fivoriana izany araka ny tatitra entinaina Romualdina eo amin'ny sarin'ny Adriel Brice. Ho fanatsarana ny lafiny fandriam-pahalemana eny anivon'ireo fokontany 26 Mahajanga dia niona sy namory ireo lehibe ny fokontany ny taleparitry ny polisy pirenena vaovao eto Boeny ny fampizahara ny torolalana sy ireo paikady ametrahana ny fandriam-pahalemana ka iverena ny fifampitokisana. Jerena ny fisehoany sy fandriam-pahalemana any fokontany tsy avy any satria samihafa zany misy tsy fandriam-pahalemana izay miseho isaka fokontany ary koa ametra ny andramasom-pokonolo satria samihafa zany ny fametrahana andramasom-pokonolona isaka fokontany. Isany nanatrika izao ny prefean'ny Mahajanga amin'ny masolo tena mpanjakana azy ka nambarany fa ilaina ny fiaraha-miasa sy ny fiaraha-mientany tsirairay isiny ny fandriam-pahalemana maharitra. Tsara ihany ny fampivoriana ohatran'izao mba ametrahana andireo torolalana sy paikady fomba fiasa fiaraha-miasa vaovao ho tsaratsara kokoa amin'ny fitantanana an'izay fandriam-pahalemana izay izay fafantatsika moa fa ho an'ny kommune ambanivohitra Mahajanga dia ny polisy pirenena no misahana an'izany manao tantsoroka sy manampy a ny foloanindasy ny zandarimoria pirenena. Tao anatin'izao fivoriana izao niandrasana tamin'ireo lehibe ny fokontany ny ilazany ny fomba fisehon'ny tsy fandriam-pahalemana eny amin'ireo fokontany misy azy ka hojerena mifanaraka amin'izay ihany koa ny paikady horaisina entina amongorana ny tsy fandriam-pahalemana izay ny polisy pirenena no misahana izany. Fatotosany izy no malaza teo ihany koa ny famindra-pahefana teo amin'ny filohan'ny fitsarana ambaratonga voalohany tao Ioso tao ny ady amin'ny kolokolo sy ny ady amin'ny herisetra no fanamby ny filohan'ny fitsarana vaovao nanangona ny vaovao David Son andrenantenaina.
Fitsarana manetiketrika no nametrahana amin'ny fomba ofisialy ny filohan'ny fitsarana ambaratonga voalohany ity Iosy. Ny ady amin'ny kolokolo sy ny ady amin'ny herisetra mifototra amin'ny mahalahy sy ny mahavavy, ireo no fanamby apetraky ny ity filohan'ny fitsarana vaovao ity. Inavy ary ireo karazana herisetra mety iseho voalazan'ny fitsarana vaovao ity. Voalaza amin'ny andininy faharoa, andalana voalohany sy faharoa ary fahatelo. Ao ny herisetra mabatana, ara-panamana, ara-tsaina, ara-toekarena, izay mitranga eo amin'ny voankonana, toy ny vonisoratra mianjady amin'ny ankizy, vonisoratra miseho eo mpivady, herisetra miseho amin'ny endrika fanaraotana. Ao koa ny herisetra mabatana, ara-nofo, ara-tsaina sy ara-toekarena miseho amin'ny fiarahamonina, toy ny fanaraotana ara-nofo noho ny fananana fahefana amin'ny olona anankiray, ny fampivarotan-tena amin'ny endrika akolaka, sy fanomezana vola amin'ny tokantrano. Manaona koa tsara ny mahakasika ny famahaizan'ireo olona voaporofo fananao herisetra mifototra amin'ny mahalahy na mahavavy. Izany dia voalaza ao amin'ny andininy fahatelo ka hatramin'ny faharoa ambin'ny folo ao amin'ny tsingalana sivy amby folo sy roa arivo aotraotra valo tamin'ny telo amby folo desambra sivy amby folo sy roa arivo voalaza Betsimbolo ity. Nisy olo-tenan' andriamatoa minisitry ny fitsarana mpitahiry ny tompoka sy mpanjakana nanatrika izao lanonana izao ny tale jeneralin'ny fandaharan'asa sy ny loharanokarena ao amin'ny ministeran'ny fitsarana. Niara-dia taminy ihany koa ramatoa sekretera jeneralin'ny filankevitra ambonin'ny mpitsara eto Madagasikara, notronin'ireo olom-boafidy sy olom-boatendry ary ny fianakaviam-ben'ny fitsarana eto Iosy. Eo amin'ny maresaka gazety kosa indray misongadina amin'ireo lohateny gazety mpiseho isan'andro voaraina izao atoandro izao ny hetsika ho ataon'ireo mpanohitra etsy amin'ny kianjana Ambohijatovo, eo ihany koa ny fanasaziana ireo zandarin'ny kasitanan'olona ary ny fiantsoana ireo olona roa teo anivon'ny miara-manonja eny fiadanana. Ireo no matoan-dahatsoratry ny gazety voaraina teto amin'ny televiziona malagasy ho fitian'ny Miray Andrianjafy eo amin'ny sarin'i Stéphane Alphonse. Resaka politika Sandra Rakotoason no anokafantsika ny feon-gazety amin'ity atoandro ity. Andrianjato sy Ki Maxime ao amin'ny miara-manonja vao antsomaly teny fiadanana hoy Midi Madagasikara. Tsy namaly ny fiantsoany zandary izy ireo hoy ny gazetiko. Eo amin'izay resaka miara-manonja izay ihany dia anao tahotra amin'ny vahoaka eny amin'ny kianjana Ambohijatovo rosolombavim-bahoaka Tim Meto Andrenivohitra hoy ny gazetiko sy Tia Tanindrazana. Noraisin'ny biraon'ny FFKM rosolo-tena miara-manonja hoy Express de Madagascar. Nanaiky ny fangatana ny FFKM no resaka fahalalam-pomba hoy Garika Fabrice saingy tsy miala nifoto-kevi ny fiangonana dia ny tsy hiditra amin'ny resaka politika. Tsy misy afaka hiaro tombontsoa mandrakizay hoy Gilbert Ratsatovy raha ny resaka politika eto Madagascar izy. Ao amin'ny pejy faharoan'ny Tia Tanindrazana no ahitana izay. Miresaka izay mpanohitra malagasy izay ihany La Gazette de la Candile manohana hatrany tombontsoan'ny La France hoy Ranary. Nao fanadidiana mikasika ny vidim-bariko sy Madagasikara laza. Matiantoka izay raha mampiatra ity vidim-bary efajato sy roa arivo ariary ity hoy ireo mpanjara nanaovan'ny gazety fanadihadiana. Koronavirus efa voafehy ny fianakaviana aretina hoy Prime Ministre. Resaka trangam-piarahamonina, razana pastera tsy tafiditra tao am-piangonana dia tsy amin'ny fiangonana Jesosy mamonjy ankorondrano. Ao amin'ny ora no ahitana izany. Mbola izay trangam-piarahamonina izay ihany, zandaro voasazy no resaka fisikasihan-tanana olatsanao arivava hoy ny gazety. Falohateny amin'ny alalan'ny fanontaniana no apetraka ity gazety ity. Aiza ny kianja ilalovan'ny Paris Nigeria raha tokony omaly no nomena izay anarana izay. Eo amin'ny resaka fanatanjahantena izay ihany, PSG tsy misy an'i Neymar raha alina ao anatin'ny Ligue des Champions hoy Midi Madagasikara. Anakatonantsika ny feon-gazety ny gazety Jejoo, ramatoa iray no tototry ny tany tao manjakamiadana Tsahondra ary eo amin'ny resaka fahasalamana dia efa misy mpiandry marary matihany eto Madagasikara ka manomboka amin'ny 8,000 ariary ny karamany. Eo amin'ny lafiny fanabeazana kosa indray tsara ny vokatra CEPE tamin'ny taondasa tao any amin'ny sisikoany Befeta, sisikoany Ambohimasoa, raha 100 no manerana ny zapa dia
valom si fully sanzat kusanta wamni PPP feta taptanana utuizana ni eza kasengi eta yetani re papiana cha fram maro anisani antuirana ni izerena keki zireu zemseja ule namni tifisini sarapisorata na narana ni nivundreni sekul panza kana irena rakantat cha yetani maefa razafanja kutamtikia. La fête bonheur, j'habite tant de coups de thème ni zappe fête, si ce qu'on a boumassou, non et si si en sara pisotanara la meruche cour pazakana isan skazen, ta fête tamni politique after pazakan, hanalan and seranan raimadin, nietomni pepe tapana, pepeta manuva, ta fiacatra fitzat maher nishan pianat, hankats mara ketsum niftarinaran, even coup, nifantera for taftas, tumbam romanad, nisan de pianat, trufni sonra sikamahitisawa, namisia sa panatau. Nyanga vya mkumini, miraima vya mpiana, tundinde reo pana pereo, tenia farania za mpete kamtania, nisa mwe, nye kamarua nila ya kisi. Tuku nye pete kifeta, nisi kuli na mara pencha, ayo nifu mwetawe, utipe. Rani vukapana, tenia sepe, teteto mni zap pefeta, nukara indid, tato msisiko na mbumashu, si fulu isa zato ni manila na zap, rama yeri mvalo msi fulu isa zato kusa mteto mni pepe ya taptarana, mbula vuna ni hame, nisa sarko kuwa chanjo pana pe, saini maniri mbaizire na kaiki, tepa pena traframa. Papiana trawa mni pepe pefeta, tenisiraike mbifulu, ni raike mbifulu iwa, te epeta ngayan, piasa panza kana, grata kundinda mkitila panza kana, naramatu mnisha, na ni prestan republika mba mandata kanga itupa baizirena manukana ira papianta yandeketan framreu ifa sam saltani arnakansu avi amnifitrapazakana fukuru penata tiantura. Eo amin'ny lafiny sosialy kosa indray mizotra araka ny hieverana azy ny tetika asa avotra mirindra eo amin'ny distrika ny Sandra vatsin'ny banky iray sampirenena sy ny fanjakana malagasy mivoatra io tamin'ny tombana natao izay nitarihan'ny filoha jeneralin'ny fidy sy ny governoran'ny faritra Matsiatra Ambony ary Rajaonarison no mampitantsika ny vaovao. Tratra ny tanjona amin'ny tetika asa mpandrosoana asa avotra mirindra ao amin'ny distrika ny Sandra ony filohan'ny filakevi-pitantanan'ny fidy raha nanao tombana ny fisotrony tetika asa. Afaka miala mahamarefo azy arateko ireo ianareo mpahazo tombontsoa. Azo lazaina hoe tratra ny tanjona tamin'ilay asa avotra mirindra. Mbola misy maro amin'izy ireo nefa ny mangataka hoe hanoizana an'ilay tetika asa fa izay moa tsy maintsy hodiniana eo anivon'ny filankevi-pitantanana hoe raha ohatra ka mitoy ilay tetika asa dia ireo olonireo ihany ve nisitraka sa hijery olona hafa izay mbola marefo noho izareo indray a mba afaka hisitraka n'ilay tetika asa ihany koa. 5,700 isan'andro isan'olona ao anatin'ny 70 andro no tampon-karama omena azy ireo amin'ny asombonana izany hoe 8,000 ariary. Dia rehefa miasa ary zareo reto ka mahavokatra misy activité purement agricole fambolena dia miaraka ministère de l'agriculture tsika mampita andry zareo ny fomba famokarana manara-penitra toyny hoe basket composte mangazo raha ray kilo mivokatra fototra ray taloha dia rehefa miapratike le teknika metsika izy. Milamina ny tany ao Sandra nanomboka ny 20 sy 8 arivo ka afaka manao fiariana ny mpahazo tombontsoa. Nanomboka tamin'ny taona 20 sy 8 arivo igny a dia mba efa milamina ny tany dia mba izao vao manomboka mihiary koa ny vahoaka dia efa manomboka hita ny tombontsoa azo amin'ity avotra mirindra ity fa dia mangataka ny hitrizany hatrany. Olona 7 arivo amin'ny kommunina Valo ao Sandra no nahazo izao tombontsoa hatreto raha lasa 5 arivo izany ankehitriny satria hiampin'ny kommunina Soatanana sy Mahazoarivo. Fa tonga any amin'ny distrika ny Betroka ireo fanampiana avy amin'ny fitondram-panjakana vary sy voamaina ary siramamy no natolotra ho an'ireo mponina ianjadiany kere any amin'ny tapany atsimon'i Madagasikara tamin'ny alalan'ny BNGRC ka ny solombavam-bahoaka voafidy tany an-toerana no nirotsaka nizara izany fanampiana izany araka nitatitra entiny Razafy Fulgence sy Théophile Norbert amintsika. Fitondram-panjakana malagasy misy ankehitriny tamin'ny alalan'ny BNGRC ny distrikan'ny Betroka fanampiana toy ny vary azato gony izay milanja 5 tonne tsaramaso 50 gony siramamy 10 kitapo ary menaka 10 bidon amin'ny 20 litatra izay hozaraina amin'ireo sahirana ara-pivelomana mba amin'ireo toerana miahy azy ireo toy ny tantany Rimasera Isoanala sy ny eto Betroka ary ny Tobomasina mitaiza ireo marary ety antoerana ombiefa
zavatra ihaniko no natoro ny solombavam-bahoaka randrana surgeon Nicolas hatao sakafo nireo olona anarivony hatonga nambolo hazo tao amin'ny commune ambanivohitr'Anabinda nandritra ny fampiatranony ity farany famblekazo regional natao tao antoerana akoatr'izay moa dia fitaovana samihafa fampiasan'ny mponina amin'ny fiainany andavanandrony no natoro ny hoan'ireo fikambana mbehivavy hatao Anabinda ary farany dia nahazo fitsofan-drano avy tamin'ireo ray aman-dreny atao amin'ny commune ambanivohitr'Anarena besakoa ihany koa ny atenany ahafahany mahavita antsakany sy andavany andraikiny amin'ny mahasolombavam-bahoaka ny atenany. Fanana tanteraka atrikasa naharitra roa andro ho tany amin'ny maro antsetra ny ministera mpiahiny jono sy ireo mpiara-miombona antoka aminy ao amin'ny distrika ny maro antsetra sy mananara avaratra nitarika izany moa ny talia jeneralyny jono fampitovinany tanidogaga eo amin'ny fitondram-panjakana sy ireo mpiara-miombona antoka amin'ny fanatsarana ny seha-piariana jono no vodoatiny atrikasa tany antoerana Bonifasy Ramiandrison. Mpiara-miombona antoka maromaro no manoana ny fitondram-panjakana ho amin'ny fanatsarana ny sehatrin'ny jono sy fitantanana ary fiarovana maharitra ny harenana trano. Mila mpitoviana nefa ny fomba fijery mba ho tombontsoan'ny mpanjono sy tombontsoan'ny firenena ihany koa. Maloana izany dia nanatanteraka atrikasa nandrehitra ny roa andro teto maro antsetra ny ministera miahin'ny jono ny antsoina ireo mpiara-miombona antoka avy aty amin'ny distrika ny maro antsetra sy mananaravaritra. Nitarika ity atrikasa ity ny talia jeneralyny jono sy ny fampamokarana na trano. Ny fandrindrana asa ireo tetikasa ireo dia tokony asa mifameno no hoentin'izy ireo eo amin'ny sehatry ny jono fa tsy mifanipaka. Samby ireo mampitovy ny fomba fijery eo amin'ny tanjona izay iraisana. Ka zava-dehibe tokoa aty mandritra ny roa andro dia samby hamelabelatra an'ireo programan'asa ireo tetikasa ireo dia misy moa zany ny fampafantarana teo ny laharam-pahamehana eo amin'ny sehatry ny jono araka ny programa fitondram-panjakana zay a mampafantarina teo a dia manaraka an'izay daholo zany ny ndretsaretra mba samby hiaraka ampitovy fomba fijery a anatratsarantsika ny tanjona eo amindretra ny fampandrosoana ny sehatry ny jono zay. Ao anatin'ny draftim-panajariana ny jono ny fampidirana ireo mpanjono amin'ny sehatry ny ara-dalàna ary indrindra ny fampitaovana azy sy famoronana tetikasa madinidinika ho azy ireo ahafahany mihoatra amin'ny fiainana. Ireo rehetra ireo no iarahan'ny ministera amin'ny mpiara-miombona antoka aminy. Tsapanandritry ny tombanezaka nataon'ny orinasa Ozofarmina LGA Ambilobe ny farany herinandro lasa teo fa nitondra ny fampivoarana ny mponina ny antoerana ny fisian'ity orinasa ity ao Ambavanakarana Ambilobe amin'ny alalan'ireo tolotra asa maro samihafa izay omen'izy ireo. Etienne TVM Ambilobe. 20 taona mahery no niorenany Ozofarmina LGA Ambavanakarana Ambilobe izay miompy sy manondrana makamba betsika indrindra eto Madagasikara. Nandritra izany dia tsapany mponina manodidina fa maro ireo tombontsoa azo tamin'ny fiorenany antoerana. Voalohany fisian'ny orinasa ohatra an'iregny zany mampihena ny tsy fananana asa zany misy amin'ny faritra raiky. Tsy vitan'izay fa io zany hahafahantsika koa mba mitrandrika ny arehagna misy amintsika ato mba ho manara-penitra zany misy amin'ny endrika mba moderna zany fitrandrana le harena misy amintsika. Ankoatra ny fampiroboroboana ara-toekarena mivelatra amin'ny fitsinjovana ara-tsosialy ny mponina anivon'ny faritra ihany koa ny orinasa Ozofarmina LGA ho amin'ny fitondrana ny anjara borikiny amin'ny fampandrosoana. Ny orinasa LGA dia tsy variana mamokatra makamba ihany fa anisan'ny miaro ny tontolo iainana zay manodidina azy indrindraindrindra amin'ny lafiny fanaovana reboisement. Eo amin'ny 70,000 plans par an en moyenne zany no vitan'ny orinasa LGA tout confondu mangrove miaraka amin'ny boîte d'énergie. Ankoatran'izay dia manao œuvre sociale la maro be koa ny orinasa LGA indrindraindrindra eo amin'ny lafin'ny fahasalamana sy ny fampianarana. Tsy mijanona amin'izay ihany anefa ny ezika ataony Ozofarmina LGA fa mihititra ihany koa amin'ny fanatsarana amin'ny fifandraisana amin'ireo sampandraranasa misy antoerana amin'ny alalan'ny fampitaovana isantsokajiny. Mitoy hatrany ihany koa amin'izao fotoana izao ny hetsika fambolekazo ho fanamariana ny fanomboan'ny taom-pambolekazo taona raika amby roapolo sy roa arivo ka samy nanamarika izany avokoa ny ireo tomponandraikitra isatsokajiny tany amin'ny faritra misy azy avy andeha ho arahantsika miaraka ireo nazombaovao momba izany.
Kazy rafi, akasia, tireo hazo, fihina mbo maro samihafa, mahabibo, manga, voasary, telo amby roapolo sy arivo, fototra noho ny volena ho an'ny mponin'ny soalala, solotena isapatra tato amin'ny distrika io. Kijinjaly toerana raiky ambin'ny folo kilometatra, mivoaka ny kômina, miavaka ny fambolen-kazo satria samy hita teto avokoa ireo hery velon'ny distrika. Izay notarihan'ny lehiben'ny distrika ny soalala, Andriamatoa feno laza Jean Jacques, ny Beniala sy ny avy eo amin'ny MNP sy ny Durel. Samy mahatsapa ny mazava dehibe ny fambolen-kazo ny rehetra. Ankoatr'ireo, ity fotoana ity ihany koa ny voatondro, voasafidy manokana, fifampiarabana tratran'ny taona, fetin'ny saramanitra taona raika amby roapolo sy roa arivo ho an'ny mponin'ny soalala, distrikan'ny soalala. Tombontsoa maro no azo amin'ny fananana kininim-boasary na streodora ka novolena taty Vohimarina kômina Lakamisy Ambohimahazo a distrikan'ny Fandriana. Vokatry ny famatsiam-bola nomen'ny fanjakana tamin'ny alalan'ny tetikasa GFSCP any fikambanana ny lovain-jafy eto Vohimarina izay mitentina ray alina dolara no nanoizana izao fambolen-kazo izao. Ny andraiketan'ny ministeran'ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jono tanterahan'ny sampandrarahany aty amin'ny distrikan'ny Fandriana ny fanolorana ny zanakazo kininim-boasary roary fototra. Ankoatr'izay dia mbola notoloranny ity ministera ity fitaovan-tserasera entina hanaraha-maso ny fambolen-kazo aty an-toerana ity fikambanana lovain-jafy eto Vohimarina Lakamisy Ambohimahazo ity. Zanakazo dimanjato sy arivo fototra ahitana akasia, tsararaviny ary kakazo fihinam-boa maro karazany no voavoly tamin'ny velaran-tany 2 hektara eo eo. Tsara ny manamarika fa fanomboana izao natao izao fa samby hanatanteraka ny anjarany aby ny isaky ny vondro tobi-paritra amin'ny distrika tsiraikaraiky ato agnatin'ny faritra. Sady ny vina napetraka rahateo amin'ity taona ity dia ny avoavoly zanaka kakazo 58 isaky ny zandara. Niarany omonantoka tamin'izao fambolen-kazo izao ny avy eo anivon'ny sampandraharam-paritry ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana lovain-jafy izay agnisan'ny agnaramaso akaiky ireo kakazo voavoly ireo miaraka amin'ireo zandara. Zanakazo misy 5000 fototra no novolena tamin'ny velaran-tany 20 hektara atao amin'ny kômina ambanivohitry Ianabinda hiarovana ny fikahoan'ny rano ny toha-drano izay afaka manontraka velaran-tany 100 hektara aorinan'ny fanarenana hataon'ireo tetikasa sy ny fandaranasa. Mpiara-miombonantoka ministera misana ny fambolena sy ny fiompiana ireo no nisongadina nandritry ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy ny fambolen-kazo ho an'ny faritra anosy ary nampiatrano izany ny distrikan'ny Betroka. Hoentitra ny fanaraha-maso hatao amin'ireo toeram-pambolen-kazo rehetra izay misy aty Betroka manomboka izao izay niainga tamin'ny alalan'ny fametrahana ny dinam-pokon'olona hiarovana izany isaky ny kômina ambanivohitra rehetra misy aty an-toerana. Renirano pasimena samena samlahy samy manondraka ny lemaky ny tanimbarin'ny PC23 avokoa ireo mba hiarovana ireo ary nandray fanapaha-kevitra ireo tantsaha mampiasa ny lemaka PC23 izay mivondrona ao anatin'ny federasiona mirindra miaraka amin'ny federasiona ezaka sy ny kooperativa miaro ary ireo tantsaha mpamboly manodidina fa nanao fambolen-kazo ny faraparany herinandro lasa zanakazo 2000 fototra no novolena izay ahitana kininina sy akasia. Raha ninambaran'ny tantsaha any amin'iny kômina ambanivohitry Morarankoroma iny moa tsy dia misy fiovana firy noho ny tamin'ny taondasa ny fiakaran'ny vokabary amin'ity taona ity. Mpiasa 80% avy eo anivon'ny tranom-piantohana aro Antsirabe sy avy any amin'ny fohibe Antananarivo no nifarimbona namboly azo teto Andranomanelatra. Nizara vondrona 4 izy ireo ka zanakazo akasia 500 fototra no novolena teo amin'ny velaran-tany ny orinasa. Miamaro hatrany orinasa sy fikambanana tsy miankina eto Vakinakaratra manao fambolen-kazo aty amin'ny distrika Antsirabe faharoa. Tokony ho amafisina ny sazy ho an'ireo mpanimba ny tontolo iainana hoy ireo malagasy sy mpino silamo ary tokony ho sarotiny amin'izany ny tsirairay. Io antony io ny mampirisika ny fikambanana hanatanteraka fambolen-kazo isataona ary raha tamin'ity taona ity dia tia tsy ambodratrimo no nanokafana izany ka zanaka kininina 3000 no novolena teto. Fokontany Ambatomiranto eo amin'ny kômunan'ny Ambalavao izay mirefy 2 hektara eo eo no nosafidin'ny distrikan'ny Atsimondrano sy ireo servisy teknika rehetra ao aminy nambolena ny zanakazo 2000 kininina sy sapin. Ity tapokavoana ity izay toerana ipoiran'ny loharano mamatsy ny kômunan'ny Ambalavao iray manontolo.
Eu am zis aresta că totul e nana, zis că ne afan am starcia, zătan maro ne am nivelan zava poarna. Cara fans că ni fișini farcă mandu nani vavarani marvoi. Eu anatni sitra musara milaruva na izani. Nu antuna na Maria na istantona ni fan calazana manira tan nu tantira nani. Asta puti la sate izan fatini tetkia sta durella fara suanji am vielur nu apa fata cetica ni mupsani. Loaran mamatsin limak marvoy hireriany district ny marvoy ray mantolo ny fisian'ny faritra mando ato anatin'ny valanjavaboary na karafantsika tafitra anatin'ny sita ramsara miantoka ny faveloma ndreo zava-mananaina maro eto ambonin'ny tany amin'ny lalan'ny vavarany ny marvoy izay nosafidiana ho fanamariana ny andro maneran-tany satria ity isan'ny loaran mamatsy ny limak marvoy karaha ty potika ity faritra ambarindaty de mino za fa mety ho sahirana zany fambolembaro marovoa eo ka eto zany zay de manentana aoka ajanona ny fanimbana ala ary andao antsika mboly azo mba ameregnana le azo rehetra potika amin'izao fotoana izao ahina ho tandindomidoza ny fampitehan'ny ala aterak'ireo tsindry mahazo azy ataon'ireo mpiavy mpifindramonina manana anjara andraikitra lehibe amin'izany hitondrana ny fibeazana ny mponina isan-taona mandritra ny fankalazana ny faritra mando tanjona ny sarika mpizahan-tany aty amin'ny ala arovana Madagasikara National Parks toy ny efa nataon'izy ireo tamin'ny taon-dasa dia nanatanteraka asa tanamaro ihany koa tany amin'ny distrikana Ambanja ireo mpikambana lehilahy sy vehivavy mahery ny 500 mivondrona ao amin'ny zanaka ambanivolo miraina izy malasa teo ny hôpitaly be mpanjakana moa no nisafidian'zareo hodiovina tamin'izany ny akony izay entiny Lucien Tongaravo nanohy ny fiaramiasa zay efa nataony tamin'ny taon-dasa ny fikambanana ambanivolo miray lehilahy sy vehivavy mikambana mahery ny 500 nanatanteraka ny fanadiovana manodidina ny tokotany hôpitaly be mpanjakana tamin'ny alalan'ny asa tana maro noho ny fahitana efa ny hôpitaly be ny Ambanja dia hôpitalim-bahoaka izay zanaka ambanivolo miray moa agnisany olo tia miara-miasa amin'ny fanjakagna amin'ny fitondrana de natsapa zay fa aleo tohizana zany ny fanadiovana izay efa nataonay tato taloha tsindraiky moa zahay magnano asa fanadiovana tato amin'ny hôpitaly ity fa efa nataonay zao tamin'ny taogno araiky taloha tany zay zany natonga zahay hitanao marobe na aveto nanao asa fanadiovana faly amin'ny fihetsika ataony fikambanana zanaka ambanivolo miray satria mamaly antso zay ataonay amin'ny vahoakany sambyrano zany ity fikambanana ity de tegna hoe ravoravo zegny zay ary eto koa zegny araraotiko isorana ny fikambanana zanaka ambanivolo miray amin'ny fiarandro mientana zegny magnadio ty l'hôpitaly mpanjakana ty mipetraka marigny zegny mahatompo l'hôpitaly mpanjakana izy ireo tompony avy magnampy mpiasan'ny fahasalamagna magnadio ty l'hôpitaly ty ary zay zegny le tanjony tegna hoe ijoroanay ary indrendrenay mafy mba ho tanteraka eto amin'n'ity distrikta sanitairan'ny Ambanja ty mariana fahatahorian'ny fanadiovana dia namboly ananambo sy papay ihany koa izy ireo hôpitaly madio olo jiaby salama tapitra ihany koa ny fotoana ny fampalalam-baovao teto amin'ny televiziona malagasy tamin'ity atoandro ity mankasitraka anao tany an-tokantrano anjo izany hatramin'ny farany mankasitraka ny ekipa rehetra ihany koa ny arany sala tamin'ny fanatontosana ny fampalalam-baovao mamy fotoananao amin'ny manaraka indray soavatsara tompoklasy tompoko vavy